Fa inona indray zany ty hoentin'i Rabakidady ty? Calme anao Rarija fa spécial be ty nentiko anao ty. Legioma tafita tamin'ny fiainana ty. Spécial chou fleur. Tonga dia ianao aloha mitsoka voalohany dia avy eo aho mitsoka. Ao tonga dia tairo ao ingahy no mitsoka voalohany an. Tena sur anao Rabakidada fa tena mandona be ny olona fisotsiko ty a. Mandona be Rarija io fa tsoa tsara. Donc calme ianao Rabakidada fa Rarija be lelo mampandihy. Oay lehilahy miakatra be aza afoafoana soa zany. Tsy ampaveriny efa dontsika io Rabakidada. Ohatran'ny tany tsy misy olona aty le. Oy! Ah, Inona misy izany le? Oay le. Elle ty akoho be ary tsy maintsy hitsaky akoho ihany tsika sy alarabako dada. Taina lasy ty le. Fa nga tsy zaka le. Fa ahoana Rarija? Ialahy tsy maintsy ho samboriko ialahy toky loka ao an-tanà. Misambotra akoho aho ko. Akoho be io ve avotra fotsiny lesy rabako dada le. Kapoka ange io samborin'i Rija io fa akoho akoho ahoana? Zay soa koa ny aho mandona be aho dia tsy hita intsony hoe akoho sa kapoka e. Fa angaha tsy zaka le. Dia mandona be ange le izy rabako dada e. O Rarija! Ah! O Rarija Belelo! Ahoana? Oh, mifona Razefa tsy voka souffrir tsony Razefa. Mifona Razefa tsy voka souffrir tsony aho. Oh, mifona Rasefo ô. Mifona Rasefo fa tsy voka soufflera intsony ah. Mifona Rasefo fa tsy voka soufflera. O Rarija, mitsangana eo fa za ihany ty fa tsy sefosefo zany. Mitsangana eo. Tena tsy lasa mihitsy le spécial soufflera an'lah Rabakidada. Aleo ihany no mitifitra f'efa ny atsy amin'ny fanja dia mody matory. Sady elah mamitaka elah fa soufflera tokony atao laoka ve lesy ny hampifoha an'lah anah. Fa tsy hiaraka an'lah intsony aho fa tsy hody aho. Olona. Kay le izy tena nandona be.